Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family by Telma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois, jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Mahafinaritra mihitsy ny mitsangatsangany ohatran'izao, mifanakaikikaiky ny olona. Fa misy ny zavatra andraisako fitenenana kely ry havany le tsotry. Tsotra kely, manomboka izao rehefa mikonfesy ianareo tsy ilaiko intsony maheno ny feo mijangajanga. Betsaka na ny vehivavy na ny lehilahy mikonfesy miteny hoe nanota aho mon père, nijangajanga aho. Tsy tiako intsony miheno jangajanga zay. Manomboka masin'andro anio tsy tia aheno intsony konfesy aho ka miteny hoe jangajanga e. Ary dia mahazoa fahafinaretany ny fanatanjahantena. Izaho io hanao basikety hiaraka amin'ny ankizy. Ho avy izaho rankizy. Eh, aza dia izao dia izao vao teo vao teo vao vita an! Aza maka aty intsony kay, aza hatra kely fotsiny lazain'i mompera ange. Ah, ah le le ah ny ahy zany tsy tiany le hoe miezaka mikofesy zany de le hoe mijangajanga mompera zany de efa nivorivory teto zay de aleo atao hoe solafaka mompera na hoe tafintohana aho mompera, zay zany no anona de mba apetapetao amin'ny olona rehetra rehetra any, zay, aa zay fotsiny ka, ok. Aha, Andriamatoa Ben'ny tanàna eh. Monsieur le maire. Ahoana? Oui, vaovao. Hamonjy anao mihitsy aho io eh, amin'ny biraonao. Za koa saika hatraka an-tanàna any dia saika hanatona kely anao amin'le Nifanojo ny hevitra. Izay indrindra amin'le fety. Nifanojo hevitra tsika ka inona atao izay eh? Handroso itsika sa hiverina tsika? Mandroso maty ray be, miverina maty reny be. Enao koa mampime. Aleo tsy ngambany mijanona eto dia matraqué. Anao mampime eh. Monsieur le maire mbola be vazivazy eh. Ka misy zavatra saika anontaniako sy angatahako aminao. Fa manino moa tsy amboarina terrain ambadika ary eh? Terrain anaovana fanatanjahantena ho an'ny tanora. Maninona avela omby sy alika milalao maloto be eh? Tsisy milalao. Amboarina io ka. Ny zanaka am-pielezana zao efa manangom-bola dia ho asiana fefy dia tsy miditra ao ny biby. Tsara mihitsy, mahafinaritra fandraisana andraikitra. Hanomboka koa zao ny lalao isaky ny lahady. Tena tiako mihitsy. Isaky ny lahady. Zany eh. Za koa mba, za mba mpanao baolina eh. Fa fanontaniana manaraka, maninona le lobolobo ambadika ny tranom-pokonolona eo a? Lobolobo be, maninona raha diovina fa anaovina maloto a? Rehefa mivavaka alahady ny zanaka Masomaria de ao zareo zegny mipetraka amina amle sisina io a, tsy mahalany sakafo fa fofona maimbo a, anao diovina tanàna. Ho ataontsika io afaka amin'iny rehefa vakansy iny dia tonga daholo ny mpanao vakansy. Andriamanitra homba anao ein! Dia ireny ny manao ny asa soa izany dia asiana lobolobo ihany fa lobolobo ambony. Ny ambany izany tapahana rantsanana daholo an dia ilay ambony avela mba mahafinaritra. Anao mampime aiza mampety an'izany an! Eny ary Mafera dia. Andraso aloha an! Tena zava-dehibe ny tena tena izay no tena na andaloviko ato aminao an, fa mety mihatra aman'aina mihitsy atsy ho atsy ilay izy an. Ah, azonao? Azo. Maninona mikasika lalana? Lalana, ah, lalana tsika tsisy maninona tsara daholo lalana. Ah, aleo mba miezaka kely anao monsieur le maire manamboatra lalana fa mijaly ny vahoaka a! Mijaly. Mety mihatra aman'aina mihitsy ary mety mahafaty a! Zany Mety e? mahatapatapaka fa amboary lalana, amboary. Miezaka kely ianao mangataka financement sy miezaka anao satria tena olona mi-confesse aminazy zeny a! Ny lalana, Marary. azafady aloha, azafady aloha, ny lalana mompera tsara daholo eto amin'ny tanàna eto. Mais dai dai dai, misy lavaka sasany a, mety malama angamba ny sasany. Satria teneniko anao zany a, betsaka mitaraina mi-confesse anah, maro confesse anah zay ao tapa-bolana iray volana, mibolisatra za mon père a, tafintohana za mon père a, tena betsaka mihitsy le izy. Ny porofo lazaiko anao am'zany a, i iza moa le rangaha efa lehibebe I Dada ray aman-dreny. Jean, Dada Jean? Ia. Hay ve? Dada Jean. Dada Jean efa antitra be. Ahahaha fa dada Mety- izay mihitsy mampalahelo raha ohatra efa antitra be tapaka taolany a, efa intelo mibolisatra dada Jean a, intelo mibolisatra. Teneniko anao i i Jeanne Marie mpanao volo zegny a, tsy misotro toaka e. Eny efa mety misy fahavoazana amin'ny masonareo dia Aha, izy mety- mpanao volo tsy mbola tanora kely a, mibolisatra foana izy mibolisatra. Fa misy tena misy akaiky a, vadinao a, ny vadinao nampalahelo mihitsy, taraina mihitsy, mon père o, za ko efa inefatra mibolisatra, efatra, quatre fois mibolisatra, mampalahelo, mety marary amizany, mety maratra izy a, fa zay no tena hitako problème a. Lasa aiza izy teo e? Manino anao papa? Hein? Manino anao? Hmm? Oh, oh, hop. Ino olana? Manino? Marary fonao? Ah, mampal tena za koa aloha tena za za koa mitovy aminao hein. Mampalahelo mihitsy vady mibolisatra. Tsy azonao ilay izy. Alao ivelany. Eh, tsy azoko fa azavao. Aleo mibolisatra. Mijangajanga zany. Ah? Mijangajanga. Mibolisatra zany mijangajanga ny dikany. Oh, mampalahelo monsieur le maire a. Mijangajanga vadiny. Oh, miala amin'ny Andriamanitra ô. Mamelà ny heloko zaro a. Oh, Masera Anne Marie koa milaza mibolisatra. Masera Anne Marie a. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izy izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 1700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.